Eny a finaritra aby ragnandria korebsika irahabatsika mpanaraka ny fandarana ono ako astora zay mpandeha isaky ny zoma tolakandro amin'ny 5 ora aty misy anay amin'ny 9 ora moa am'izao fotoana zao any Madagasikara. Ny lohahevitra zay efa navoaka tamintsika teto ifampizarana dia marena moa fa ny fomba fandrafetana ny lohahevitra zay zaraina amitsika dia miainga safady mandrakariva avy amin'ny fanontaniana na ny message privé na ny commentaire ataonareo dia à partir an'izay no misafidy aho hoe aloha izao lohahevitra zao no hitondrana dindinika rehefa hita hoe miverimberina matetika ilay fangatahana. Ka ny fangatahana androany zany dia vokany lesona tsy lesona moa zany fa ny dindinika androany dia miainga avy amina fanontaniana matetika miverimberina napetrakareo ary nangonina moa reny fanontaniana napetrakareo reny ary nomena nyity lohateny ity hoe rahoviana no na rehefa manao ahoana vao tokony hanambady ny olo anankiray, iza sy iza ihany no mahazo ny fanambady. Averina rahoviana na rehefa manao ahoana vao tokony hanambady ny olona iray, iza sy iza ihany no mahazo ny fanambady. Dia ireto avy no fanontaniana napetrakareo zay hoezahana ho valiana arak'izay. Ao ny hoe firy taona no sahaza manambady na vao afaka manambady. Matetika mantsy heny foana ilay hoe efa tokony hanambady am'izay ianao ranona, indrindra ho an'ny tovovavy zany no matetika tratran'izay hoe lany fotoana eo ianao taraiky eo ianao ny zanaka ihany nefa manambady daholo ianao rery sisa no tavela eo satria ianao zao taona zao taona. Zay ny fanontaniana anankiray. Fanontaniana anankiray napetrakareo koa zany hoe afaka mivady ve ny olon-droa tena mifankatia nefa samy hafa finoana. Ao ny tena iompahanany resakantsika androany. Samy hafa finoana tsy hoe samy hafa dénomination hoe luterane, FJKM, katolika, iny aza efa somary manahirana ihany fa ny tena sarosarotra dia ny hoe tena ny ray kristianina dia ny anankiray silamo ohatra, ny ray kristianina ny ray athée tsy mino an'Andriamanitra, ny ray kristianina ny ray animiste zany hoe mino ny fivavahan-drazana, ny ray kristianina ny ray boudiste sy ny sisa sy ny sisa. Fanontaniana manaraka koa dia ny hoe maninona no ny vehivavy foana no takiana hoe tsy maintsy virjiny aloha zay vao mendrika alaina vady. Fa ahoana zany ireny olona atao hoe sanatria nisy nanolana ilay vehivavy tsy fidiny azy. Ahoana ireny atao hoe mère célibataire, ireny tsy mendrika ny ho alaina vady fitsony ve? Ny olona nisaraka divorcé. Ahoana
ireny maty vady ireny tsy mendrika vadiana ntsony ve zany a izy ireny ao a fantany anankiray koa zay napetraka reo zany hoe maninona no vehivavy foana no terena ho virjiny vao mendrika alaina vady fa nahoana ny lehilahy no tsy mba afaka mitahiry ny tenany ho puceau raha zay lazantsika azy fa afaka manao zay tsiny izy ary izy no mitaky hoe tsy maintsy ho virjiny fa izy zany a afaka migalaba fepetra obligatoire ve le mahavirjiny ho amina fifidianana olona ray ho vady manaraka fanontaniana koa de hoe maninona no tsy akasitrahan'ny olona matetika na somary manahirana ny olona ny hoe raha lay vehivavy indray no zandriny no zokiny azafady fa le lehilahy zandriny be deaibe misy différence d'âge zany ahoana ny différence d'âge indrindrandrindra ny vehivavy zokiny ary ataontsika hoe zokiny be deaibe mihitsy azy manandanja be ve a ny oelan'lehilahy taona io a eo amin'ny olona ary farany maninona no tsy maintsy hoe samy kristianina ihany ho an'ny mpino ndray zany eto nahoana no tsy maintsy samy kristiana ihany no mifanambady fa raha ohatra ka tsy kristianina le izy ary raha ohatra izy ka tsy raha ohatra ka manambady tsy kristianina ary zany le zanak'le olona ataontsika hoe zanakana mpitandrina zanaka pastora zanaka diakona zanaka mpiandry zanak'olona lohandoha mpisorona fiangonana dia nahoana izy no voaroaka tsy misy any fianakaviana sy ny sisa sy ny sisa reo zany a no tena fanontaniana matetika miverimberina fametraky ny olona eto ndao ary anomboatsika azy a dia tiako ny manamarika aloha ny fomba hiatrehantsika an'ireo fanontaniana be deaibe zay nolazaiko reo avy aminareo dia tsy misy valiteny anankiray raha za zany no andrasanareo ame valiteny hoe tiany io izy a de tsy misy zay fa io a arakaraky ny cercle misy anao arakaraky ny tontolo misy anao mievoluevanao zany ka noho zany a tsy misy ary tsy ndreko tsara satria mantsy misy olona sasany zany mieritreritra fa satria kristianina izy de niazy ny heviny no vérité absolue tsy misy olona manana monopole d'idée amty resaka mariazy ity averiko indray ity resaka fanambadiana ty tsy misy olona manana monopole d'opinion na monopole d'avis ny amin'io zavatra io donc zany a ny olona zay hiteny ohatra hoe zao no izy izao no fanao dia averiko aminy a lay teniko tany am'le video tany aloha hoe coutumier io fahazarana zany hoe nentim-pahazarana nanao an'le izy sika de lasa nentim-paharazana averiko nentim-pahazarana tam'le izy sika de lasa iny nentim-pahazarana iny navadikitsika ho nentim-paharazana ary nentim-paharazana iny de lazaitsika hoe izao no lalàna ny amin'ny fanambadiana izao no fitsipika arana fa mila mijery ny historicité an'le izy ianao manao analyse critique an'izy hoe avy aiza ny source an'le izy ary inona mahatonga an'izy fa tsy hoe imposenao le izy hoe aka izao no lazay ny fiarahamonina ny fiarahamonina ane ka perroquet fotsiny e mamerina fotsiny izay nolazaina taminy fa tsy manady ady izy hoe fa ahoana moa zany donc eto a de alako tsiny a fa tsy misy olona manana monopole na ny ideako azy eto a de tsy absolu fa réflexion d'orientation le izy faharoa tiako koa ny manamarika azafady na manindry fa tsy hanao conférence ny amy resaka mariazy tsy zay mihitsy eto aloha azavaina eto tsy conférence ny mariazy no ataoko eto a fa ny problématika tiana atongavana eto no tiako ho fampizarana aminareo misy problématika anankiray de hoe amin'ny paramètre inona no paramètre na masotsivana
haneketsika ny fitambaran'olona anankiroa. Avy aiza no nametrahantsika io paramètre io? Subjectif ve ny fomba nametrahantsika le paramètre sa objectif? Averiko, subjectif ve dans le sens hoe par rapport ny convictionko ve, par rapport ny éducationko ve, par rapport ny kolotsaiko ve, par rapport ny lovatsofina nomena ve? Raha izay no izy dia subjectif le izy. Fa le objectivité le izy manahoana? Za zany eto tsy milaza hoe mahatakatra ny objectif fa miezaka ny objectif tsika ary miezaka ny hanatratra tsy tratra io. Aloha mila manana fanetretena. Ezahana ny anana fijery objectif. Za zany zao tena manao exercice mental ngeza be mihitsy esoriko mihitsy aloha le casquette mathéologienne dans le sens hoe ity ny conviction. Fa tsy maintsy mijery hoe avy aiza le source an'ilay pratique. Rehefa manao toe-tsaina mpikaroka ianao zay tsy maintsy mijery hoe avy aiza ny source an'ilay pratique. Ary inona nahatonga ny paramètre io mipetraka. À partir an'izay ianao no maka conclusion. Ary ny faharoa zany hoe fa maninona no tiantsika imposena amin'ny olona rehetra ny paramètre atsika. Fa maninona no tiantsika imposena amin'ny olona lazaintsika hoe ity no norme satria zay ny paramètre anao. Ary nahoana zay no imposenao ho paramètre ho norme ho an'ny olona rehetra. Amiko melatsika fa pasina de théologienne ny maha kristianina anao tsy paramètre général fa paramètre anao en tant que kristianina. Aloha azava le izy. Kanefa na zany anaty zany ny zavatra tsikafotro mazava kosa nefany dia ao anatin'ity resaka fanambadiana ty na fiainan'olon-droa ty de zao hoe toa misy hevitra hoe efa io no eo dia efina. Be dia be mihena an'izay. Efa io no eo dia ekena. Izay le lazainy teny frantsay hoe résignation. Miseo résigner ny maro. Io no lahatra, io no anjara nomen'Andriamanitra dia ekena ihany. Rehefa elonao zany fomba firesaky le olona zany dia tsy mahatsapa mihitsy anao ao anatin'ny fomba firesahany hoe tena ao anatin'ny atao hoe accomplissement le olona. Tsy heninao ambadiky zany fehezanteny zany hoe épanoui le olona amin'ny vie de couple fa hoe izay no fanao fa raha vo miala am'izay le soa de mahakamo fiarahamonina de ekena ihany aloha. Résignation zany. Fa zay ve le vie de couple, moa ve ny vie de couple de hoe se résigner. Se résigner amin'ny efa misy ve hoe kefa io no eo dia ekena. Zay ve le fanambadiana. Fa inona ny fitenen'Andriamanitra nanao an'izy io de mba hahatonga azy ho faly sy ho finaritra ary ho sambatra. Fa tsy hoe mianina ka io no eo de zay zany fa atao zay atao zay tsy hoe atao zay mampetsy azy fa mianina. Quelque part ao ambadika ao dia misy sentiment de révolte, tsy afa-po fa mianina aloha. Danger be zany. Noho zany ho anahy aloha eo ny fond ny problème. Ny fond ny problème alohan'ny amalina an'ilay fantanitsika rehetrarehetra reo de tsy ny hoe mety ve raha toa ka zay foana masina fantanitsika. Mety ve raha toa ka mizao. Azo atao ve raha toa ka zao. Dia amiko ny problème le izy. Tsy le hoe mety ve. Rien que cette question-là vao zay fanontaniana zay fotsiny no hitondranao ny resaka de ohatrany hoe mety ve par rapport ny référence ny olona araky ny tenin'ny alpha io le vavam-bahoaka. Mety ve ohatrany hoe manontany vahoaka ianao zay mahazo moyenne ve ary vahoaka
raha izao no ataoko ka normal avy aho raha mitambatra sy miaraka amin'ny olo ity. Zany hoe rehefa mahazo appréciation ny fiarahamonina ianao zany, mahazo appréciation ny fianakaviana anao zany, mahazo ny appréciation ny namanao zany anao, de zay zany no atao hoe mety. Fa mipetraka ave ny sitrapon'Andriamanitra zany nga misy mahalala raha masilina. Ny sitrapon'Andriamanitra tsy azonao atao global fotsiny, tsisy tompony ny sitrapon'Andriamanitra tsika ananray. Fa ho hitanao hoe le sitrapon'Andriamanitra tsy araky ny eritreretanao azy. Ahoana ny référence par rapport na coutumier ve, par rapport na règle sy tsipy-dalao napetraky ny fiarahamonina ve, de zay no atao. Ka raha miteny anao zany mety ve, de en fonction an'ireo foana. Fa mba tafiditra ao anatin'le critères sy paramètres anao ve hoe accompli ve le olona, épanoui ve le olona, sisy mivaky loha zany. Tsy misy olona manontany anao an'izany. Ianao ve se sentir épanoui miaraka amin'io lehilahy io, ianao ve se sentir épanoui miaraka amin'io lehilahy io? Non. Fa ny fanontaniana mipetraka zany hoe d'accord ve ny fianakaviana, d'accord ve ny fiangonana, d'accord ve ny mpiaramonina, d'accord ve ny opinion publique. Zay vao antanina ny paramètre anao hoe épanoui ve ao anatin'le izy ianao sa tsy. Zany hoe raha tena azona zany le épanouissement personnel dia tsy prioritaire mihitsy ao anatin'ilay fanorenana fitambaran'ny olona roa fa secondaire. Or nefany ny fitambaran'ny olona anankiroa fanambadiana dia tsy maintsy tokana ihany ny condition ary lazaiko hoe fitiavana. Tsy misy akoatrin'io. Tsy ny firazanana, tsy ny fivavahana, tsy ny finoana, tsy ny vola, tsy ny zao, ny fitiavana no base. Ary rehefa tsy zay no base eo, sisan'izay blabla daholo. À partir an'izay tsika à partir ny fitiavana anao vao mijery am'izay karazana ingrédient ohatran'ny sakafo io hoe asiana ingrédient hoe ty ampina an'ity ohatran'ny mahandro sakafo ianao hoe inona aloha le sakafo andrahoina de zay anao vao manisy saosy, zay anao vao manisy légume, zay anao vao manisy zavatra hafa miaraka aminy. Fa inona aloha le foto-tsakafo. Sisy miresaka firy io zavatra io. Ny fanontaniana voalohany zany ho raisiko am'izay. Firy taona no tokony hanambady ozy tsika? Le fanontaniana voalohany ary misy manambady dia lasa hoe tara loatra na lasa loha loatra. Io le resaka. Zay le fanontaniana fa ao ambadiky le fanontaniana tsika mila miezaka mijery ny atao hoe non-dit. Ny non-dit no resahantsika. Ao ambadiky n'io inona ny ao ambadiky zay fanontaniana zay, zay tsy lazaina fa ao ambadiky le izy. Averiko indray le teniko tany am-piandohana. Averiko indray teniko tany am-piandohana. Izaho eto tsy tonga mba hanao dicté aminareo zay tokony ataonareo. Raha zay no nandrasanareo nametraka ty fanontaniana ty de tsisy zany. Aza terenareo ho tonga gourou anareo aho. Za je suis pas un gourou, je suis qu'un simple citoyen mba milaza ny hevitro. Donc jamais anao zany ahazo aty amin'ny hery hoe izao no atao. Ity ny tsy mety. Le olona mi se permettre hoe ity no mety, ity ny tsy mety. Iry diso, iry marina, amiko reny gourou, apprenti sorcier. Fa io tsy vitan'ny podrefitra fotsiny. Io tsy vitan'ny théorie ambony latabatra. Io tsy vitan'ny namaky boky telo sy efatra ianao de zany hoe za mahay an'io, za mahafantatra an'io. Tsy vitan'ny namaky baiboly de hoe zao no izy. Fa misy paramètre be dia be zay idirantsika rehefa avy eo de ho gagy ianao hoe ay moa zany tsy resaky ty. Donc eto zany tsy teny aminao mihitsy raha zay no andrasanao eto amin'ity fandarana ty. Tsy dicté aminao mihitsy hoe izao no izy, izao no arao, izao no tsy atao. Tsy gourou aho. Fa ny plasiko eto dia hitarika anao mba hanana réflexion lalindalina kokoa fa tsy olona maivamaivana ohatry ny akofa. Mba ahafahanareo ianareo ihany no mandray décision par vous-même. Soyez des personnes responsables, matures et adultes, psychologiquement parlant et spirituellement parlant.
za mamerina foana eto amin'ny erzely voatsinapy ny fiakinan-doanareo amin'ny pastera amin'ny mopera amin'ny pretra ny amin'izay lalam-piainana tokony arahanareo zay fahazazana ara-panahy zany amin'ny voalohany normal nareo manontany ny avianay amin'ny voalohany nareo normal manontany ny avian'ny mpitandrina fa tsy normal raha olona 20 taona 30 taona 70 taona maha-kristianina azy de mbola manontany ny avian'ny pastera ihany hoe za hoe mahazo manambady any ranona risy satria ranona risy lamba za hoe mahazo mivarotra épicerie de misy toka eo fa za nefa kristianina tsy mahazo mitoka mivarotra toka za mbola izay foana ve le niveau spirituel atsika ny fanaovanao an'izay dia manome alalana ny olona ianao hitsabaka amin'ny fiainanao ka le olona no hibaiko zay tokony ataonao tsy mety zany ary tsy ho hitanao eto amin'ny page erzely zany fa ny anjarako eto de mitarika hoe ndao ianao mba manana réflexion alefaso lavitra le fandinihana ampianarina atsika hanana réflexion ary après ny réflexion ianao ihany no maka conclusion zany ihany ny fomba famahana efa misy olona manatona anay amin'ny resaka dinika pastorat ny aloha fa tsy fantatro ny pasteur namako jamais zany teny am'le olona hoe ataovy ity aza atao ty velariko eo alohan'le olona daholo ny karazana option rehetrarehetra azavaiko am'le olona daholo ny karazana lalam-piainana rehetra de zao hoe à vous de choisir anjaranao no misafidy ary responsable anao amin'ny choix ka izay no tiako marina kely eto bon zay no hoe tout d'abord ny afahana ity fanontaniana napetrako voalohany ity hoe firy taona no tokony hanambady misy manambady so lasa loha lasa tara mba ahafahana mamaly an'io fanontaniana io a dia farafahakeliny a misy fomba roa no entina hamalina azy misy fomba roa entina hamalina azy voalohany avahako aloha zany le côté légal amin'ny lalam-panjakana tsy zaho tsy ianao no mifixe ny règle du jeu hoe firy taona ny olo anankiray no mahazo manambady sur le plan légal sur le plan civil fisoratana io zany saka fa misy lalam-panjakana mamaritra ny âge minimum apetraka aloha le âge minimum iny zany a tsy diratsika iny a loi civile tsy adiscuter iny fa ny akoatran'izay a ny approche faharoa de hoe misy ny akoatran'izay dia de resaka idéal daholo hoe ny idéal kokoa de zao ozy ny sasany satria nety tamin'le izy zavatra nety taminao tsy voatery ety amiko ary ny zavatra nety tamiko tsy voatery ety aminao ny réponse valiteny omena manaraka eto zany dia valiteny idéal mpiainana daholo le izy ina le idéal de zao hoe idéal ancestral ve araky ny fomban-drazana inona no idéal ara ny fomban-drazana inona ny idéal ancestral faharoa inona ny idéal familial anareo anareo manokana le izy inona ny idéal familial anareo manokana fa tsy général inona ny idéal sociétal inona no idéal eo anatina société anankiray société eto amin'ny faritra misy anao a hafa ny idéalany de va mifindra ianao amina société anankiray ndray koa hafa ny idéaliny mifindra anao any amin'ny firenena hafa ndray koa hafa ny idéalany donc zany hitanareo tsara fa miovaova ny idéal selon le cercle ancestral familial sociétal ary misy koa ny idéal anankiray zay anisany mahakasika atsika matetika eto ampaizy dia ny idéal religieuse idéal ara-pivavahana dikan'izay na ny idéal religieuse dia mbola misy ny sapatsapana koa manana ny azy ny kristianina manana ny azy silamo manana ny azy ny animiste manana ny azy ny boudiste sy ny sisa sy ny sisa donc hitanareo am'izay zany fa idéal le izy ka io idéal io dia subjectif dans le sens hoe arakarak'ilay faritra arakarak'ilay fianakaviana arakarak'ilay société arakarak'ilay religion misy an'ilay donc zany ny tsirairay no samy mametraka ny normany de eo le napetraka tena aminareo hoe normanao a tsy norme
Fa problema ny fiarahamonina mety zao e. Misy groupen'olona, antokon'olona, antokom-pivavahana, antokona fiarahamonina te hametraka ny normany ho norme généralisée. Manahirana io. Ka manoloana ny fantanina io a, za manokana zany de mbola te handeha lavidavitra kokoa. Za zany a mbola andeha lavidavitra noho ifantanina hoe firy taona ny tokony hanambady, misy manambady dia lasa hoe tara loatra, alo loatra. Ny andro hoe de alefako lavitra bebe kokoa ny fantanina de hoe pourquoi se marier d'abord? Zay no amiko no vrai problème. Tsy le taona hoe lasa aloha ve? Lasa afara ve? Firy taona ve tokony hanambady? Faux problème zany. Miala tsiny am'reo rahalasy anabavy nametraka ny fantanina io. Faux problème zany. Fa ny vrai problème ambadiky ny fantaninareo de hoe fa maninona ianao no manambady? Pourquoi souhaiterais-tu, pourquoi voudrais-tu te marier? Inona mahatonga anao hanambady? Zay ny tena vrai fantanina mila avalinao. Satria everiko fa avy amin'io daholo ny valiny fantanina rehetrarehetra ao aorinan'io zavatra io. Tonga de ianao ihany zany mahazo ny valiny rehefa voavalinao fantanina fa maninona ianao no hanambady, na koa hoe fa maninona ianao no nanambady, fa maninona ianao no manambady, na fa maninona ianao no hanambady. Ho an'izay ankehitriny tsy lasa tsy ho ary fa maninona ny antony? Raha tsy voavalinao io fantanina io a dia c'est pas encore le moment. Ka zao eto de fa afangarotsika sahady raha vao miresaka hoe mariage sy amour. Ny mariage tsy voatery ho amour. Miala tsiny a. Le mariage c'est une institution civile et une institution religieuse. Raha vao miresaka hoe mariage tsy voatery hoe amour. Mety ho gaga be nareo mainao zany. Eh oui, ce sont deux choses différentes. Zavatra roa samy hafa zany. On peut être marié à quelqu'un sans être amoureux de son partenaire. Ça existe et vous le savez bien plus que moi. Possible misy olona anankiroa mivady fa tsy mifankatia dans le sens amoureux. Mahafinaritra azy fotsiny angambany fa tsy amoureux izy na tsy amoureuse. La femme n'est pas forcément amoureuse de son mari et le mari n'est pas forcément amoureux de sa femme. Or, c'est sa femme sur le plan légal. C'est son mari sur le plan civil. Mais ça ne veut pas dire, oui, ils sont amoureux. Aizany mipetraka zany ny intensité any amin'ilay mariage institutionnel ve sa any amin'ilay amour. Any mipetraka ny fanontaniana. Zao ndray ary ahoana ndray a ny hoe possible ve ny hoe vice versa. Est-ce qu'on peut aimer quelqu'un sans être marié avec? Problème éthique. Est-ce qu'on peut aimer quelqu'un sans être marié avec? Oui, BDB, ny cas ohatr'izany. Dia ny filazantsika azy moa de hoe tokantranomaso. Mais ils vivent l'amour sans être sous l'institution du mariage. Eo am'izay no miditra ny resaka. Arak'izay ny mariage dia tokony le mariage c'est une manière de déclarer son amour am'le olona. Le mariage est une façon, est une manière de déclarer son amour. Mais le mariage n'est pas obligatoirement synonyme d'amour.
averiko, le mariage est une manière et une façon de déclarer son amour à son partenaire. Mais par contre, le mariage n'est pas forcément synonyme d'amour. Ny mariage zany a raha ny tokony ho izy de tokony expression fomba fanehoanao lay tena ato fa tsy hoe tahotra sao a ho taraiky ho antitra eo de omezan'ny olona be deabe ny olona manao zany hoe aloha anambady malaky sao de tsy kaze hozy izy ny vehivavy aloha anambady malaky kozy izy ny lehilahy satria lasa tsy raisin'ny fianakaviana sérieux eo anivon'ny fivoriam-pianakaviana lasa be deabe zany no se marier par crainte sao lozan'ny hafa crainte de se retrouver toute seule na ho an'ny sasany koa le mariage de ohatrany hoe étape tsy maintsy tratrarina ny fiainana ohatran'reny hoe ahoana zany ohatrany hoe olona anankiray hoe j'ai fait mon baptême et après j'ai fait ma première communion j'ai fait ma confirmation solennelle et ensuite je me suis marié maheno olona ohatry zany rehefa miresaka mandra entretien za je suis adulte je suis baptisé vita communion vita confirmation ary dingana manaraka eno tsara dinga manaraka amin'ny fiainana dia many fanambadiana sisa fa nga ny mariage c'est une étape de vie fa nga ny mariage c'est une phase de vie hitanareo na maha problème an'izy ohatra fomba fitian'ny fianakaviana de manao hoe andrasana sisa hoe rovina izy nao anambady fa ahoana fa nga il est obligé ou elle est obligée d'être de se marier ohatrany hoe olona hoe navita vaccine ECG izy dia mila manao vaccine de tsakoky polio ndray dia vaccine tétanos ndray raha fakapitso dia fa nga zay le mariage zay mantsy satria zay le culture populaire hoe bon tu es adulte maintenant lehibe anao zao navita fianarana anao zao tafavoaka anao zao rehareny fianakaviana anao rovina amizay programa manaraka de manontany le ankizy hoe raha programa manaraka iny rovina no atao raharaha ianao fa mba nahita olona ve ianao zany hoe lasa accessoire zany le mahita olona hoe oui aitsika moa za zao j'ai 30 ans je dois me marier bon il faut que je trouve quelqu'un zereo tsara l'izy aloha andeha hitady olona aloha satria efa tonga amy taonany tokony anambady izay ve le izy de sorte zany amizay fotoana zay le mariage lasa ohatrany hoe summum de la vie ohatrany hoe olona anankiray tena nahatafitany fiainany ny olona manambady c'est le sommet de la vie ho an'ny olona je suis désolé le mariage n'est pas le summum de la vie ny mariage de tsy summum eo le izy c'est pas un sommet c'est pas l'Everest ka eto c'est les mariages en tant que tel no eritreretintsika ohatrany hoe prix Nobel tsy prix Nobel ny mariage fa ça doit être amiko aloha le mariage doit être une confirmation d'un réel sentiment ny mariage dia fanamafisana orina izay tena sentimentanao marina ny am'le olona confirmation ny confirmer an'lay sentiment d'amour tu ressens vraiment de l'amour pour cette personne ary réciproque l'izy fa l'izy koa tsy à sens unique ihany dia confirmena na selena amy mariage l'izy zay averiko ndray tsy obligatoire fa facultatif eo le izy fa tsy hoe mba hanomezana fahafaham-pon'ny fianakavianao
na nomezana fahafahapony ray fiangonana aminao, na nomezana fahafahapony cercle misy anao sy ny loha ny tontolo ny avianao, fa démarche d'amour le izy. Démarche d'amour le izy izay manome karazana antoka hoe voninao ny fampitantana aminao ho amin'ny inconnu. Tsy mbola fantatsika ny zavatra miandratsika rapitso, tsy mbola fantatsika ny zavatra ho sedraitsika rafaka pitso, fa je suis prêt à tenir ta main vers l'inconnu. C'est ça l'amour. C'est la prise de risque. Le risque eo aloha est énorme. Tsy misy garantie eo aloha. Personne n'est à l'abri de quoi que ce soit. Fa lay mariage zany karazana confirmation fotsiny hoe andeha tsika hifanome tanana hiatrika ny inconnu. Izay le izy. Andeha hifanome tanana pour accueillir la vie dans toute sa totalité. Andraisatsika ny fiainana ray manontolo amin'ny lafiny rehetra, na hatramin'ny sainto, hatramin'ny ranomaso, hatramin'ny zavatra mahafinaritra, fa le hoe le fait de se retrouver ensemble. Ny fanananao an'izay certitude zay, tsy misy fisalasalana, tsy azonao refesy io zany, ary tsy misy condition. Izay rehefa manana an'izay certitude zay anao de ho zao hoe tu es tombé sur la bonne personne. Et c'est le moment de te marier. Peu importe l'âge, eo am'izay le izy. Peu importe sa religion, mbola valiko zay rehefa avy eo. Peu importe le moment hoe mbola tsy fotoanan'izao izy ny olona, fa rehefa anananao zay certitude resahako zay, de tu peux déplacer les montagnes avec. Ankoatr'izay ny raison biblique ihany koa. Rehefa namorona amin'ny olombelona Andriamanitra sous le nom de Adam et Ève moa zany ao amin'ny baiboly, représentatif atsika olombelona izy. De izao, eto somary miditra exégèse kely tsika. Adam tsy anarana lehilahy, Adam. Adam égale le poussiéreux na le glébeux. Zany hoe raha olombelona ny dikany hoe Adam, fa tsy hoe lehilahy. Fa ao amin'io Adam io rehefa nahary azy Andriamanitra de misarahany roa am'izay le izy. Ao amin'ny Adama misy an'ilay atao hoe Ish, raha lehilahy, ary Isha, raha vehivavy. Averiko raha mamaky ny Genesis ianao zao, rehefa nahary ny olombelona Andriamanitra dia nahary ny Adama izy. Io Adama io tsy lehilahy fa raha olombelona ny filazany azy. De rehefa avy eo lahy sy vavy ozy izy no nanaovana an'io Adama io. Ish amin'ny teny hébreu, lahy, Isha, vehivavy. Ny fitambarany Ish sy ny Isha no mahatonga azy ho Adama. Ary zay mahatonga le hoe Paola tehezana. Tsy hoe nangalana Paola tehezana ianao de iny nanamboarana vady ho anao, fa ao aminao olona ray no nizarana roa. Olona ray no zarana roa, Ish, Isha, ary rehefa mitambatra Ish, Isha, zay vao manome any Adam. Zay vao manome any raha olombelona. Donc zany izay base zay mila iangatsika eto hoe ny fahafenon'ny olona anankiray, le Adama eto mety ho vehivavy, ny Adama eto mety ho lehilahy ihany koa fa tsy lehilahy ihany. Ny fahafenon'ny olona anankiray, le plénitude ozy izy ny teny frantsay, na ny accomplissement ny olombelona anankiray dia ny fahatsapany fa tafakambana indray ao aminy ilay Ishany. Ao tafakambana amindray ilay moitié, ma moitié. Ny andefo mandriko zany dia c'est ma moitié, c'est pas un partenaire. Za tsy d'accord am'le hoe partenaire de vie ny vady. Ohatra hoe miforme couple atsika zany de hoe io mba partenaire zany hoe ohatrany hoe olona mitovanana,
olona nampiana hoe andehsika hifanampy amin'ny fiainana non tsy partenaire ny vady tsy hoe olona na tsofoka atao aminao na nampiananao mba hanampy anao amin'ny fiainanao zay foana matsy le mahadiso azy tsy hoe olona avy any ivelany zay foana masika hoe miandry ny vady amin'andriamanitra de hoe misy olona nomen'andriamanitra avy any ivelany na tsofoka ao aminy de ino ny fanampy aminy non c'est ta moitié. Tant que tu n'as pas cette moitié, tu n'es pas accompli, tu ne te sens pas accompli. Tu ne te sens pas en plénitude. Donc, zany zay le teneniko teo hoe io moitié-nao io rehefa tafakambana aminao tsy zay no fepetra voalohany zay anao vao miteny hoe tsy moitié-ko ty ve kristianina sa tsy kristianina ty moitié-ko ty ve firy taona tsy any aloha fa moitié anao ve fa tsy moitié anao ao tsy ajout tsy fanampiny tsy tovana fa ny atsasako je suis incomplet sans ma femme zay mahatonga le fitenenako hoe je suis rien sans toi oui satria l'autre moitié ohatrany pièce le tanareo vola io misalany tsy mahanao anakiroatra eo de rehefa mitamy izy zay vao feno c'est ça izay mahatonga le hoe ao amin'ny soratra masina hoe ny fitiavana mahefa ny zavatra rehetra maharitra ny zavatra rehetra supporter ny zavatra rehetra le supporter tsy hoe efa tiano eo de tsy maintsy zakainy non iny no afaka misupporter anao satria iny ianao zay le mahatonga any amin'ny teny hoe zaho zao manokana de hoe izaho mivadiko izy no izaho au féminin ary zaho no izy au masculin zaho no izy no izaho au féminin mivadiko zany no izaho au féminin zaho ihany iny fa izaho au féminin fa avy eo izaho ndray no izy au masculin fusion totale union totale zay ny lecture biblique ko ny amin'io zavatra io zay ny nahatonga ny soratra masina hoe ary raha lehilahy andao ny ray sy ny reniny ka ikambana aminy ary ho tonga nofo iray ihany le izy tonga iray en devient un zany hoe un indivisible il ou elle est ce que je devrais être elle ma femme est ce que je devrais être. Deviens ce que tu es. Et nous savons, devenir ce que tu es. Izany no ahafahanao mahatanteraka zay hoe devenir ce que tu es zay zany hoe accomplissement lay être anao dia ny fitambaranao aminy ny fitambaranao aminy no ahatongavanao am'le hoe devenir ce que tu es de ohatr'izay koa izy elle va devenir ce qu'elle est en s'unissant avec moi na koa hoe à travers anazy aho no midécouvrir hoe izy aho eo misy le izy je vais me découvrir à travers elle et vice versa elle va se découvrir qui elle est à travers moi se découvrir zany zany hoe tsy mandeha anao matsika masy matetika de hoe mbola mila midécouvrir an'ilay partenaire non rehefa io no tena moitié anao arakaraky ny iarahanao aminy anao no se découvrir hoe izy ianao ary arakaraky ny iarahan'le olona aminao no se découvrir hoe iza izy
C'est l'inverse mifanipaka amin'izay mieritreretintsika azy. Tsy haiko raha captenareo le tiako atongavana somary sarotra le izy fa zay le izy hoe je sais pas si vous captez hoe elle est mon devenir, je suis son devenir, je serai accompli, je serai épanoui en me mettant avec elle. Et elle aussi, la même chose. Zany hoe ho tonga amin'ny fahafenoako aho rehefa tafakamana amin'ilay atsasako, le moitieko. De tahak'izay koa izy ho tonga amin'ny fahafenoany maizy azy izy rehefa feno amin'ilay atsasany. Le lazaina moa silam-panasy ny sisa fomba fiteny daholo zany. Donc zany raha miverina amin'ny mariage tsika, raha miverina amin'ny mariage tsika zany, ny mariage zany dia conséquence fa tsy condition hahatongavana am'izay. Ny mariage dia conséquence ny fusion na union ny olona anankiray fa tsy condition hahatongavana am'izay. Raha ohatra mantsy ka ny mariage no condition hahatongavana am'izay efa be dia be ny olona sambatra. Donc tsy ny mariage no mahasambatra ry andriambavilanitra isany sy ry tovolahy isany. Ah, je rêve d'un mariage somptueux, je rêve d'un mariage très célèbre. Tsy ny mariage no mahasambatra fa lay fusion totale. Fa ny mariage conséquence n'lay fusion na le union. Dikan'izay zany hoe inona no atao amin'ny mariage? Ny zavatra atao amin'ny mariage dia célébration, ohatra ny manao cérémonie, ary zay mahatonga azy hoe fety. Célébration le izy ary lay zavatra nareo intime, le conviction nareo roa kely iny no asehonareo ampahay be maso. Zay le izy. Horen-tany, horen-danitra. Fa c'est elle ma moitié et c'est moi qui ai sa moitié. Or ny ankamaroany dia zao ny mifamadika am'izay. Inona no mieritreretiny olona? Mieritreritra izy hoe rehefa misy mariage tazan'ny olona rehetra dia izay no feno, izay no izy, ary ho tonga amin'ny fahasambara zareo. Diso bezika. Conséquence fotsiny izy. Noho zany miova ny fomba fijerintsika ny mariage amin'izay fotoana izay. Amiko zany ny mariage na ny fanambadiana dia karazana estrade. Hitanareo l'estrade iakaran'ny mpanakanto na ny mpanao politika na ny mpikabary. Estrade occasion anankiray ahafahanao mirendre en public ny intimité anareo. Le mariage est une estrade ou une pupitre pour rendre public votre intimité. Enfin, le mariage, ce n'est pas un permis de conduire. Enfin, le mariage est une estrade. Oh. C'est une estrade. Ho fanehoanao ny fitiavanao azy. Ny mariage dia estrade ho fanehoanao ny fitiavanao azy ao anatinao. Or ny fiarahamonina dia ny mariage no fepetra takina mba ahafahan'ny olona anankiroa mitambatra. Zay raha tsy fusionnel le olona, raha tsy tena uni le olona, dia il va souffrir, non, ils vont souffrir. Donc zany raha zay no voaterina anao an'izay détour zay a, tsy misy zany amiko, il n'y a pas du tout une question d'âge. Norma sociétale ny taona. Tsy mipetraka ho condition sine qua non amiko raha manatony zafinandro anika ny resaka taona fa ny resaka fusion. Fusionnel ve le izy sa additionnel? Additionnel zany hoe addition natambatra hoe ray ampina ray. Fusionnel ve le izy sa additionnel? Donc amiko raccourci
ny filazana hoe raha misy olona anankiray ohatra divorcé na misaraka de ozy ny olona hoe échec. Le divorce n'est pas forcément synonyme d'échec. Raha les logiques, oui, ça peut être un échec. Enfin, c'est pas obligatoirement un échec, le divorce. Satria, par ricochet, raha les raisonnements, dia, c'était là l'aboutissement, l'accomplissement en les fusions. On a essayé, il y a analyse par tous les moyens, natao fety B, natao mariage B, nomena 4 V8, natao mariage 250 millions, 300 millions, nale nanao voyage de noces tany États-Unis, zareo nomena fonds de démarrage 5 milliards, izy roa kely, natao daholo, ozy ny inona tsy efa natao tamin'izy roa mba hasambatra azy. Mais vous avez additionné 2 personnes. Oui, vous l'avez additionné, natambatra irakoto sy rasoa. Enfin, ils n'étaient pas fusionnels. Donc, il fallait juste compter le tic-tac pour que ça explose. Et l'explosion du divorce n'était qu'une logique, mais pas un accident, mais pas un échec. C'était une logique. Ça tient additionner, voilà le oul. Additionner, voilà le fa tsy fusionnel le oul. Tsy olana amiko na tsy ho tian'ny olona am'zany milaza ny zava-misy satria zavatra marina ao anatin'ny fon'ny olona le io efa samody fanina daoly. De mody hoe kristianina mpivavaka, pastera, mpiandry ao, patati patata, arrêtez-moi vos théories de 2 balles. Sy ny resaka any ambony tamboho. Fa on parle de la réalité de la vie ici dans le RGL WhatsApp, on a les pieds sur terre. On a les pieds sur terre. Fa tsy olona manidinidina eny amin'ny habakabaka. Donc zany misy logique be izy. Donc esora ao anatin'ny eritreritro hoe c'est un échec, forcément un échec. Tsy misy olona malala fa tsy anao le canao. Enfin, vu sous cet angle-là, il est possible aussi que le mariage devient un échec, ou le mariage est déjà un échec à l'avance. Tsisy olona sahiteny anao an'izany ary zaho samy teny an'izany, mety hiteny ny olona hoe manao fampianaran-diso satria zaho à contre-courant et j'assume ma position. Ce mariage est déjà un échec si les 2 personnes ne sont pas fusionnelles, mais juste additionnelles. Il faut juste attendre le moment que ça va exploser. C'est tout. Ary raha ohatra ka mbola tafakambana zareo, matoa mbola miaraka zareo, dia satria tahotra ny fiarahamonina, tahotra ny fiangonana, tahotra ny esoeson'ny olona, tahotra ny oenjeny olona, tahotra ny enamason'ny olona, dia miaritra ny trèfle fa il n'y a plus rien. C'est un cadeau vide. C'est du cinéma. C'est du pipeau. C'est un échec non assumé. Vaut mieux quelqu'un avoir le courage d'assumer, oui, c'est un échec. Et alors? Soyez vrai. Au lieu de paraître dans les normes araky ny andrasan'ny olona aminao. Zao raha mbola tsy mûri le olona, raha mbola tsy matotra tsara le olona sur le plan émotionnel, za tsy miresaka taona, tsy miresaka hoe misy volo fotsy, tsy miresaka hoe efa misy volombava ohatranazy ao fa quelqu'un qui est mature sur le plan émotionnel. Désolé, le mariage n'est pas un objectif ultime de la vie. Mety mandrava zavatra be dehibe zao zavatra lazaiko zao fa assumeko. Ny mariage tsy tanjona faratapiny amin'ny fiainana. Ampahana fiainana ny mariage, tompoko lahy sy tompoko vavy. Atsaharo manomba androany ny mametraka ny mariage ho objectif ultime. Atsaharo ny mametraka ny mariage hoe io no tanjona faratapiny.
partie anankiray amin'ny fiainana io. Il n'y a pas que ça dans la vie. Zay ny amin'iny. Donc zany a aza mameko tratra pression hoe ianao fa tara loatra, lasa loha loatra, tsy mety le olona satria le olona ohatrao. Tsy any ny problème. Apetrao aminao aloha ny fanontaniana hoe pourquoi tu vas te marier? Pourquoi tu vas te marier? Si tu arrives à répondre à cette question, raha voavalinao zay fanontaniana zay fa manina anao no handeha hanambady, de mirosoa. Fa raha mbola tsy voavalinao zay aza mbola miroso. Fa tsy hoe ka ny efa lany vola be ny olona. Deuxième question, afaka mivady ve ny olon-droa tena mifankatia nefa samy hafa finoana mihitsy? Ty koa anakiraiky. Samy hafa, tsy hoe samy hafa dénomination, hoe katolika, protestanta, anglikana, jesosy mamonjy sy ny sisa. Fa samy hafa finoana mihitsy. Ny ray zany kristianina, ny ray athée, ny ray silamo, ny ray kristianina, ny ray kristianina, ny ray animiste, traditionnaliste, ny ray kristianina, ny ray bouddhiste sy ny sisa sy ny sisa, ny ray agnostique. Ahoana indray ny amin'io? Io ndray zany fanontaniana anankiray. Zao eo am'izay tsika zany miditra le hoe soyons critiques dans le sens historique, fa tsy hoe critique hoe titsikera. Tsy tsikera ny critique tompoko fa fanaovana analyse historique ny atao hoe critique. Aloha hazava ny resaka. Ohatra zao ny olona zao manao hoe critique littéraire. Eo masany tsy azon'ny olona sasany littéraliste. Ny baiboly mandalo ny atao hoe critique littéraire, dikan'le critique littéraire tsy hoe manatsikera ny baiboly zahay, fa rehefa manao critique littéraire ny baiboly dia mijery aiza ny fond historique new texte io. Zay ny atao hoe méthodologie historico-critique tompoko. Indrindra ho anareo littéraliste fondamentaliste reo. Le mandray ny texte à la lettre. Bon. Le mariage traversé époque be dia be. Ary nanana ny utilitény na nanana ny fikendrena azy tany aloha. Misy fotoana tany aloha be tany ary mbola mandraka ankehitriny mbola hita taratra ihany zany amina fianakaviana sasasasa hoe natao hitazomana anaram-pianakaviana pour perpétrer le nom d'une famille. Ahoana ny ahafahana mitazona le anaram-pianakaviana hoe teraky ranony. Izay ny mariage. C'est pour la pérennisation d'une dynastie. Ahoana ny ahafahana mamelomaso ny anaran'ny razam-bena ny fianakaviana. Izay ny destination-n'ilay izy. Zay ny objectif an'ny mariage tany aloha tany. Ary na amin'ny finoana jiosy aza dia hoe ny atao hoe vie éternelle amin'ny jiosy dia ny resaka hoe continuité de la génération. Dia zay natonga hoe nanambadiky iterahana, ny ambadiky le teny malagasy hoe ny anambadiky iterahana dia satria mba ahafahana miperpétrer les dynasties familiales, le patrimoine familial mila tazomina. Donc zany ny mariage lasa outil eo am-pelantanan'ny fianakaviana hitazomana an'izay influence familiale zay. Izay ny antony nahatonga ny olona taloha ny ray aman-dreny mihitsy no mandeha mitady vady ho any zanany. Tsy hoe io le lazaintsika hoe fanambadiana amboarina, tsy le hoe amboarina, fa tsy maintsy amboarina malaky satria en danger les noms familiales. Tandondondoza ilay anaram-pianakaviana. Izay ataontsika hoe olom-be teo amin'ny tanàna, mahatrehitre, manana patrimoine be dia be, manana ny maizy azy, dia mba tsy alevona an'io dia tsy maintsy ampiasaina ny mariage mba ahafahana miaro. Jereo tsara zany hoe misy égoïsme. Le mariage zany lasa fitaovana hikarakarana an'ilay honneur familial sy ilay dynastie familiale. Il fut une époque nisy an'izany.
ary mbola misy an'izany mandraka ankehitriny ireny le atao hoe tsy mifanambady afa-tsy ny andrina tsy mifanambady afa-tsy ny ry zareo mitovitovy couche sociale na ataontsika hoe tsy andrina aza fa hoe ry zareo samy lebany zareo samy VIP zareo samy HP zareo samy haut potentiel dia satria misy rang social mila tazomina dia mariage zany a accessoire fotsiny mariage mialatsika lasa accessoire ny mariage tsy finalité ny mariage fa accessoire ahoana ny afahana mampandroso ny affaire familiale na koa ahoana ny mampandroso ny clan amin'ny tamin'ny ataontsika hoe guerre de religion tamin'ny fotoan'andro hoe ady eo amin'ny fiangonana zay no antony nahatonga le hoe ianareo ny katolika tsy navela nambady protestant taloha ary ny protestant tsy navela nambady katolika satria nahoana mbola nafana be zany atao hoe guerre de religion zany ary rehefa matanjaka le guerre de religion dia samy miazona ny azy tsy ho lasa ny hafa satria lasa le mariage zany am'izay fotoana zay lasa danger ho an'ilay fianakaviana sao dia lasa mifindra finoana dia lasa instrument de prosélytisme ny mariage lasa fitaovana eo am-pelatanan'ny fiangonana azahoana ondry nampandray le izy a lasa zay le izy fa tsy eritreretin'ny fiangonana ntsony hoe mba himpanohiva ireto zanakay reto sady hoe zava-dehibe rehefa tsy miova finoana nareo aza makianina am'zareo any ny fantaniko dia ty moa ve ny mariage outil de prosélytisme moa ve ny mariage fitaovana entina hitoriana ny filazantsara zay ngamba nazantsika azy moa ve ny mariage fitaovana entina hitoriana ny filazantsara azafady aza fangaro raha ny mariage tsy fitaovana entina hitoriana ny filazantsara tsy azo atao fitaovana hitoriana ny filazantsara ny mariage raha hitariko tsy azo atao fitaovana anaovana chantage affectif amin'ny olona anankiray ny finoana ka hiteny ianao amin'ilay fiancé anao na le vadinao hoe raha ty ahy elahy raha ty andry dia mila mivadika protestant satria za pasteur protestant na hoe raha ty ahy elahy dia mila mivadika silamo satria za silamo tsy outil de prosélytisme tsy outil de propagande de foi ny mariage fa araka lazaiko nareo hoe conséquence na fusion ny mariage fa tsy outil de prosélytisme tsy outil d'évangélisation ka ny mandresy lahatra ny olona anankiray hisaliny amin'ny finoko amin'ny alalan'ny mariage c'est dégueulasse je trouve ça pervers hoe ararotina zany lay sentimentle olona hoe ka sao dia very fa tsy ty azy raha ohatra ka tsy hivadika finoana fa tsy preuve d'amour zany ny fivadiana finoana dia tsy preuve d'amour tompoko fa adysoka-hevitra be zany tsisy ifandraisany mihitsy satria ny problème am'izay fotoana zay masy dia zao lasa am'izay angle zay dia lasa jerena le anankiray ohatrany hoe danger potentiel lasa danger potentiel on voit l'autre on regarde l'autre comme étant un danger potentiel mais plus à moitié bazanareo an-tsaina hoe io partenaire io vadiko io zany raisiko ohatrany hoe danger mifaninana amiko fa tsy moitié-ko tsony ka raha ohatra zany ka lay dynamika hoe andao fandriana amin'ny alalan'ny mariage le ankizy eo mila mitandrina tsara lasa fitaovana zany ny mariage fa tsy expression d'amour manarak'izay dia ny hoe tsy azoko koa hoe marina ny tenin'ny Antony hoe tsy maintsy mpandray fanasany tompo inona ny ifandraisan'ny fanasany tompo sy ny mariage fa fitsipiky ny fiangonana io le zaka hoe méthodologie na prosélytisme io instrumentalisation du mariage pour des fins religieux ce qui est dégueulasse je suis désolé dégueulasse
manararoatra ny fahalemeny izy roa am'le hoe mifankaty izy roa de hoe eo no araroatra mba azahoana client ho an'ilay fiangonana. Mais c'est quoi ça? Tsy azoko le hoe toetrana patriarkale zany le izy hoe ny vehivavy dia tsy maintsy manaraka andra lehilahy amy resaka finoana. Fa viaizy zany. Efa zay no imposena amitsika hoe zay no izy tokony manaraka andra lehilahy. Non, je suis désolé, sasan'angy samy hafa ny finoana sy ny fanambadiana. Sasan'angy samy hafa io. Ny hoe tsy maintsy manaraka andra lehilahy raha vehivavy, ko hoe lany lohan'ny vavy, tsy misy ny lany lohan'ny vavy tsy midika fivavahana mihitsy tompoko. Fanararaotana zany, je suis désolé. Ny hoe anaraka ny finoan'le anankiray io mba ho porofom-pitiavana ataoko aminy dia c'est se mentir soi-même mandainga ianao, zany hoe ianao tsy convaincu am'le izy akory. Tsy convaincu am'le zavatra ianao fa voatery ianao manaraka azy mba hanehoanao azy fa tianao izy, dia c'est un mensonge, tu te mens à toi-même. De mody falifaly ianao manatrika an'le lamesa na le fitaovavana any protestant nefa ianao tsy ao mihitsy, de ohatrany hoe olona hoentina any amin'ny abattoir ianao zany. Miala tsiny ohatrany omby hoentina any amin'ny abattoir reny. Satria hoe soumis na soumise. Ny finoana tompoko de question personnelle, tsisy idirany resaka familiale mihitsy. Ary apetrako tsara mihitsy hoe la foi c'est une question personnelle entre toi et ton Dieu. Et même ton mari n'a pas le droit de s'immiscer dedans. Et même ton épouse n'a pas le droit de s'immiscer dedans. C'est-à-dire affaire entre anao sy Andriamanitra io na ny vadinao aza tsy manana lalana hitsabaka ao anatin'izany fifandraisanao amin'Andriamanitra zany. De vice versa koa. Eto indray ary mety hana fotoana anareo ty lazaiko ity. Vice versa koa. Ny fifandraisanareo mivady na ny firaisanareo mivady de tsy azo niza tsabana eny n'Andriamanitra azy eny toko j'assume. Ny fifandraisanao amin'Andriamanitra dia affaire entre anao sy Andriamanitra, tsy misy azo ny olona tsabana eny na de ny vadinao azy. Ny famadika am'izay koa ny fifandraisanareo mivady dia affaire entre anao sy ny vadinao, tsy misy olona mahazo mitsabaka eny n'Andriamanitra zany. Tsy miditra am'izany. Fa matoa Andriamanitra miditra ao de satria ny olona nampiditra azy ao. De za sura fa ho avy ny piétiste sy ny puritain sy ny littéraliste ary ny bibliciste hampiasa le verset 2 Corinthiens 6:14 de aleo donga de za misy miteny azy. De ahoana ary zany ozy fantatro efa ho avy eo nareo na ho anareo zay tsy mbola manaraka mivantana fa hanoratra eo aveo de io verset io foana no asesinareo. Le ao amin'ny Korinthiana faharoa toko faha 4:1 de atao ary raisitsika izy. Korinthiana faharoa toko faha 4:1. Io le argument-ny olona. Io raisiko le izy de hoe aza mety asiana zioga tsy atonona anareo ikambanana amin'ny tsy mino fa inona no iraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana ary inona no iombonan'ny mazava sy ny maizina. Dresy io le verset ohatrany bala mandeha ho azy. Aza mety azina zioga tsy atonona anareo ikambanana amin'ny tsy mino fa inona no iraisan'ny fahamarinana sy ny fahotana ary inona no iombonan'ny mazava sy ny maizina. Io ndray zany ny argument ny olona hoe tsy marina zany tenin'ny oranga io zany fa Andriamanitra afaka misinterposer eo anelanelan'ny olona anankiroa. Zao vakio tsara io texte io. Zay le mahatonga amin'ny teny hoe méthodologie historico-critique. Jereo ny toko faha 9 misy an'io texte io. Jereo ny contexte an'io texte io zay vao mampiasa azy fa aza ampiasainao amin'ny fitiavanao azy. Tsy nampiasaina amin'ny cadrana vie de couple io tompoko. Fa resaka hoe communion amin'ny resaka hoe tsy mahay miaraka ny resaka
mazava sy maizina tsy mahay miaraka ny resaka amin'ny resaka finoana ny resaka ohatra le hoe mandeha sady manompo sampy ianao no mandeha manompo an'Andriamanitra. Resaka syncrétisme no resahana ambadiky io. Le syncrétisme dia ny fampifangaroana ny Andriamanitra jentilisa sy ny Andriamanitra ny kristianina. Zay hoe inona no resan'ny Kristian Belial. Fa tsy hoe fitambaran'ny olona anankiroa samy hafa finoana no resahan'ny Korinthiana faharoa 6:14 io. Ny teny grika ampiasainao le hoe communion métoché. Le métoché dia hoe entre justice et anarchie, lumière et ténèbres, dualité le izy. Dualité amina resaka hoe tsy afaka ny sady hanompo an'Andriamanitra ianao no hanompo any Satana. Fa tsy hoe ny fitambaranao amin'iny olona iny dia lasa mpanompo ny Satana ianao. De terenareo le Korinthiana faharoa 6:14 milaza hoe io anie le fitambaran'ny mpivady dia le mpivady ny ray tsy kristiana ny ray kristianina. Aza terenareo hiteny zavatra zay tsy lazainy le texte satria zay no efa mahazatra anareo hatramin'izay dia zay no mampetipety anareo. Argument bancal zany. No zany tsy condition sine qua non tsy hoe fepetra obligatoire takina amin'ny olona mihitsy zany a ny filazana an'izy io. Hoe io verset io zany no ilazana hoe tsy maintsy samy mpilo no mifanambady. Assumeko ny teniko a, théologiana no miteny tsy voatery, oui avantage, oui tombony, oui mety manamora zavatra, mbola zay hoe mety fa c'est pas sûr koa. Fa c'est pas une condition sine qua non na sa zareo dika le hoe condition sine qua non tsy hoe fepetra tsy azo ivalozana. Fa bonus tombony manokana, oui tsy mandà. Fa tsy hoe rehefa tsy feno fepetra io dia tsy azo ekena ny union izy roa. Vakitsika indray ny Jakoba 3:7-7. Io koa verset anankiray ampiasain'ny olona. Jacques plutôt, Jakoba 3:7-7. Ina voalaza ao. Jakoba 3:7-7. Zao no voalaza ao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ny fahendrena izay avy any ambony dia madio aloha ary tia fihavanana, mandefitra, mora lahatra, be famindram-po sy be vokatsoa, tsy mianana na miatsara avelatsiny. Fa ny fahendrena izay avy any ambony dia madio aloha ary tia fihavanana. Mora lahatra. Zany hoe zay nahazo fahendrena avy any ambony dia mora alamina. Eto zany dia zao. Misy ny lamina azo atao tsara. Ny olona nahazo fahendrena avy any ambony toko dia manana fahendrena eo amin'ny fandaminany fiainany. Tsy olona botolo, tsy olona extrémiste, tsy olona exclusiviste amin'ny fiainana. Fa ny olona nahazo fahendrena avy any ambony dia olona mora lamina, mahay mandamina ny fiainany. Donc ny resaka tahaka an'itony a dia lazaina amin'ny teny vahiny hoe casuistique, zany hoe cas par cas, fa tsy généralisé le izy. Casuistique, cas par cas. Raha iteny aby zany nareo hoe tsy maintsy kristianina ve? Za tsy miteny hoe oui, za tsy miteny hoe non, fa cas par cas io. Mety misy olona jerentsika hoe ry olona ry a tsy kristianina fa ianao tsy mahalala ny toe-pony olona io. Ianao tsy mahalala, za mahalala olona tsara tsy kristianina le rangahy fa le vehivavy kristianina mafana fo be. Or le rangahy manome an'le ramatoa liberté de religion. Tsy hitako ny problème. Milamina tsara le ramatoa amin'ny finoany, le rangahy tsy mipartager an'le conviction, le rangahy tsy mpiditra am-piangonana, le rangahy tsy mino an'Andriamanitra mihitsy. Fa misy raha nefa ny couple samy kristianina mafana fo izy ireo. Fa le anankiray a mibloqué an'le ray foana nefa samy amin'ny resaka finoana. Tsy fantatoka kokoa ary ve zareo. Donc zany a ity resaka ty a dia tokony jerentsika cas par cas.
Ny mazana matetika de zao problème de famille le izy et non problème de couple. Tafiditra foana zany le toe-tsaina malagasy patriarcal. Inona le patriarcal? Raha mbola zanako, raha mbola teraky raha manatombontso ohatra raisiko amin'ny tenako zany, zay zanako reo any aoriana any hanambady olona tsy kristianina. Raha mbola zanako ihany ka zany raha manatombontso Jean-Luc Zafinandro, de tsy maintsy protestante réformée na luthérane na ny vadiny lahy na ny vadiny zanako vavy. Satria nahoana? Ny voninahitro no arovako hoe afa-baraka za pastera be ty ve de zanako manambady olona gentilisse entre guillemets, afa-baraka aho fa ny zanako ve manambady olona silamo, aloha ataoko azy mihitsy, afa-baraka aho fa ny za hoe pastora be ty nefa ny zanako manambady olona tsy mpiditra am-piangonana. Inona ny tena sosianao ambadiky le izy? Tsy ny finoany le zanako mihitsy ny tena marina, fa le voninahitra ao sy le fahafahambarakanao amin'ny olona sy le titranao eo anatrehany fiangonana. Donc problème de famille le izy fa tsy problème na couple. Za sûr le couple tsy manana problème amin'izy fa izy no manana problème amin'io le fianakaviana. De le fianakaviana no projection le olana ao amin'izy roa kely de lasa problème an'izy roa izy de lasa créer problème tension entre izy. Zay mahatonga hoe aza manao zavatra généralité zany mihitsy amin'ny resaka conception na mariage fa le cas par cas foana. Fanontania manaraka tsy valapatra eo satria ny fotoana mandeha de mandeha de ny hoe maninona no vehivavy foana no takiana tsy maintsy virgile na lazaina hoe madio, zay moa le fomba filazan'ny olona azy fa tsy tiako le teny hoe madio satria raisina ohatrany hoe acte maloto zany fa hoe mamono tsy maintsy virginy no mendrika lena vady ary ahoana nefany a raha sendra hoe misy tovovavy sendra tratran'ny cas de viol izy a de izy ve zany tsy mendrika novadiana ntsony, ahoana koa reny mère célibataire reny a, ahoana ny maty vady sy sisa tsy mendrika novadiana ntsony ve izy reny. Ity question ty ity fanontaniana ty de tonga am'le teny vahiny hoe subtile ary ihany koa question mahatonga discrimination, fanavakavahana sy fanilikilia. Lay mahavirjiny tena lasa micréer fanilikiliana sy fanavakavahana olona izay tsy rariny mihitsy. Satria ho azavaiko aminareo eto le izy tsy rariny ny haniliana olona tsy anana ny anjara masoandrony amin'ny fanambadiana noho ny izy tsy virjiny. Ny fametrahana zany lalàna zany fitsipika zany amiko na atao hoe coutumier aza ataontsika hoe tsy fitsipika de tena malsain. Malsain. D'ailleurs, et là je mets ma casquette de religieux en tant que homme d'église, ny pratika atsika fiangonana dia vao mainka amiko ny pratika amin'ny mariage manampitrotraka na mampisongadina an'izany toe-tsaina zany amin'ny resaka ohatra hoe fanaovana voaly. Tsy mahazo manao voaly tsony hono ianareo, ianao raha matoa fa ianao efa niteraka ka tsy mahazo manao voaly ianao amin'ny andro mariazinao. Tsy mahazo manao voile intsony ianao mademoiselle satria ianao tsy vierge intsony amin'ny jour de mariagenao. Discriminatoire zany. Discriminatoire zany. Tonga dia karazana fanalana baraka amin'ny olona ampahabe maso ohatrany te hiteny ianao zany hoe le jour du mariage tsy manao voile le vehivavy anankiray na le raha de hoe ohatra manondro molotra amin'ny olona rehetra hoe rika efa tsy madio, rika efa tsy virjiny, de le olona manao voile fotsy tsara tare mihitsy hoe io kay zaza hendry be, zay ny dikany. Stigmatisant zany, marginalisation-ny fiarahamonina zany, discrimination zany, ary iza ny olona mampiresika ho amin'ny discrimination ny pratika atsika fiangonana. J'ai rien contre amin'ny le port du voile fa tsy tokony ho conditionné na hoe satria izy virjiny, satria tsy virjiny de tsy manana droit izy hanao voile. Ndao ary idirantsika io resaka voile io satria any mantsy ny sous-entendu an'le resaka.
C'est du voyeurisme, les termes. C'est une intrusion dans l'intimité des gens. Voyeurisme, ato tazany olona rehetra hoe ay ve izy efa tsy anona tsony. Anao hoe izy kosa mbola ina ny tombotsoa azo am'izay. Zao andao apetraksika ny fanontaniana. Fa veza moa tsy resaka voile ty. D'où vient cette histoire de voile? Pour marquer hoe vierge na tsy vierge le olona. Hametraka fanontaniana aminareo a? Avy izy io. Ary question subtile anankiray. Fa inona ny sensin'le bague? Les bagues ve am'izay fotoan'izay micertifié hoe vous êtes marié? Hoe la bague au doigt. Sa ve hoe rehefa tsy manao an'iny ianao dia vous n'êtes pas correctement marié? Ekenena marié fa tsy correctement marié. Zay tsara le discrimination ambadika izy. Il faut savoir fa teo amin'ny tontolo grika, ny grec, taloha no nametraka voile amin'ny vehivavy nanambola tany amin'ny taona tsy haiko tsony. Ny tao ambadika le izy a resaka croyance ny originen'izy io. Hoe ao amin'ny croyance ny grec ancien de hoe mila saromana ny lohan'ny razazavavy mandritra ny fotoana anambadiny mba ahafahana miaro azy amin'ireo fanaratsiny ireo olona mialina azy. Protection contre ceux qui sont jaloux d'elle, ou jalouses d'elle plutôt. De satria misy olona mandefa sort, misy olona mandefa karazana inona mo filazana zany? Famosaviana, zay le izy. Tamin'ny croyance grika ao a, dia mieritreritra zany zareo fa rehefa manao an'iny voile iny zareo a, dia protéger croyance zany ny ambadika. Zay l'historique-an'le izy. Donc zany historiquement parlant, ara-tantara les ports du voile dans un mariage est d'usage liturgique. Liturgique dans le et non une preuve de virginité. C'est Louise. C'est dans un usage liturgique. Fomba fitafy nampanaovina ny vehivavy hanambady satria ao tafiditra ao anatiny atao hoe rituel liturgique tamin'ny andro grec. Fa tsy nisy mihitsy sous-entendu hoe marque ny virginité. Taty aoriana le izy lasa hoe marque ny hoe virgile le izy. Inona le souci liturgique? Raha jerenao ny tantaran'ny fiangonana anay a, raha mamaky anao zao ny epistilen'ny Paoly, tsy epistily moa zany fa eny e, misoratran'ny Paoly sy ny amin'ny asany apôstôly a, naninona ny nasaina misaron-doha ny vehivavy anatin'ny fitaovam-bavahana? Io mantsy le mahatonga ny ady hevitra amin'ireo fiangonana zandry misy fiangonana karismatika hoe mila misaron-doha ny vehivavy rehetrarehetra satria zay voasoratra. Miala tsiny koa aminareo raha lasa anambavy fa vous êtes à côté de la plaque. Tsy resaka hoe recommandation le izy, fa inona ny pourquoi le izy mila ampianarinareo ny olona. Ny antony nampanaovana an'ilay hoe misaron-doha ny vehivavy anatin'ny fitaovam-bavahana tamin'ny andron'ny fiangonana voalohany dia satria mba ahafahana manakona ny fahasamihafana ara-piarahamonina, le couche sociale. Satria ny vehivavy manan-katao taloha dia manana fomba fanamboarana volo, le tresse. Le tresse iny zany a, efa misy tresse-na volo tsy azo ny andevo anaovana. Misy tresse-na volo tsy azo ny olona klasy moyenne anaovana, fa ny olona andrina na noble no manao le karazana tresse na le karazana chignon, tsy fantatro le pose le volo, ary miaraka amina ornement, miaraka amin'ilay karazana bigoudi na miaraka amina karazana
décoration na volo tsara tare anehoana hoe andrina io vehivavy io de rehefa tonga ao amina fivoriana anankiray zany tamin'ny andro taloha de hoe zay vehivavy manana karazana stress na volo manana le karazana ornement amy volo de tonga de ozy le hoe reny zany ny atao hoe noble eo amy tanàna de ozy izy Paul apôstôly hoe non eo anatrehan'Andriamanitra de mitovy ny zanak'Andriamanitra rehetra ka mba tsy sinony atao hoe zanaky kalafo amy fiangonana hoe misy ambony misy ambany de asivo saron-doha ny lohan'ny vehivavy mba tsy ho hita ny fahasamihafana ara mpiaramonina donc zany raha tena aziazinao historiquement parlant le resaka port du voile dia hiarovana mihitsy hialana mihitsy amin'ny atao hoe fanavakavahana natao mihitsy mba hialana amin'ny atao hoe discrimination na stigmatisation or nous avons perverti cette pratique navadikitsika ndray le voile ndray lasa fitaovana hanavakavahantsika hoe zay virgile no mahazo manao voile ary zay tsy virgile de tsy mahazo manao voile c'est tout à fait l'opposé de l'objectif du voile donc zaho zany tam'zaho mitondra fiangonana de lazaiko aminareo hoe ny vehivavy rehetrarehetra zay nanambady na tam'zany na olona efa 20 taona izy ka atao mariage dia nasaiko nanao voile raha tiny sadrina tsara moa zay raha tiny hoe mitovy daholo tsika tsy misy zanaky-kalafa tsy misy ry mpanan-karena ry mahantra ry olona ratsy fitondran-tena ry olona efa nanan-janaka epifolo ry tsy mbola nana mitovy daholo ary tsy tokony hisy mihitsy ny fametrahana olona ambony sy ambany zay ny sensen'le voile or isika indray nampiasa le voile hoe tsy manana zo anao le voile ny olona zay efa tsy virgile donc c'est tout à fait le contraire le usage an'le voile no nanaovantsika azy hamaliko le fanontaniana hoe tsy maintsy virgile ve donc voavalo azy le fanontaniana angamba voavalo automatique izy par ricochet d'ailleurs mbola kasarotsika any le resaka ty question na virginité ty amizao tsika amy teny 2023 zao information meko anareo ty actualité zany tsika zany mila olona miaina amy fiarahamonina mahalala zava-misy dia lasa sujet amoral A2MORALE tsy immoral le immoral masy de hoe mifanohitra amy moral fa lasa sujet d'amoral zany hoe tena tsy misy moral intsony gaga ianareo ny virginité ndray ve lasa amoral eny tompoko am'izao tsika amy teny zao aoko fantatrareo ray aman-dreny fa izao ny zavatra malaza am'izao fotoana zao maneran-tany ary zany fa efa misy any amitsika ny Madagasikara io ary mbola tsy misy de tokony efa mieritreritra atsika de zao misy tanora mampiasa an'ilay virginitény ialatsiny teny anty teny ty ary elle met aux enchères sa virginité hoe mieritreritra izy zany fa ambony olo vehivavy rehetra noho izy virgile dia moneyevany le virginité any amin'ny alalany hoe zaho dia ny olona voalohany afaka mialatsiny am'ilay terme hoe défloréant na dévergéant dia olona ohatr'izao zany hoe lasa mametraka an'le virginité zany ho lasa barème mais c'est plus un don d'amour normalement c'est un don d'amour l'expression d'amour que tu donnes à ton partenaire fa zao lasa moneyevana le izy na koa lasa barème ary misy mivarotra any virginité io misy am'izao tsika amy teny zao de le tena ampitareo tsy marina zany tena misy zany misy ny ankizy mivarotra ny virginité any amin'ny olona faran'izay mpanan-karena satria misy fikambanany mpanan-karena tena ratsy loha dia mitady chair fraîche dia mitady vehivavy virgile à n'importe quel prix donc zany le culte de la virginité za tsy tsy tokony vierge intsony tsy any misy azonareo zany lasa perverti le resaka mieritreritra zany le vehivavy sasany fa hoe au top izy désolé d'être cru à cause de leur hymen
ilay momranina kely mahaviatra azy qu'elles sont au-dessus de tout le monde grâce ou à cause de leur hymen. Fa move zay me rendre anareo meilleur que les autres. Bon, tsy voatery. Indraindray lasa moyen de pression izy. C'est un but pour satisfaire l'ego du mal. C'est encore plus dégradant. C'est encore plus dégradant amiko zany. Za moa taloha nanao fanentanana tamin'ny resaka fanentanana ny VIH sida, prise en charge ny olona séropositif. De rehefa nanao fanentanana zay tany amin'ny sekoly, hoe mila manao fitiliana ny tanora sao dia manana tsimok'aretina VIH sida. Tantara nisy ty. De nisy tovovavy anankiray positif izy. De rehefa positif izy de tsy maintsy nanao accompagnement azy zany l'équipe médicale sy zahay anatin'ny équipe prise en charge. De nanontaniana izy hoe fa inona no problème anao ianao positif. De gaga be le tovovavy. De ozy le tovovavy tsara tadidiko izy. Anonyme moa izy de tsisy mahafantarana zany. Ahoana moa izy no séropositive anao izy nefa zaho izy vierge. Inonareo tsara ty resaka ty. Ahoana izy maha séropositive anahy nefa zaho izy vierge. De gaga hatramin'ny dokotera kosa. Ahoana tokoa moa zany? Fa ahoana no mahatonga azy séropositif nefa izy virgine. De ny ray aman-dreny koa tsy nino. De noentina miala tsiny aho amin'ny teny zavatra mahitsy de noentina tany amin'ny hôpitaly de natao ny vérification rehetrarehetra. Exactement virgine le vehivavy. De rehefa napresahana ela be teo izy de ozy hoe zany eo izy ino tsara ty inonareo tsara ty raisonnement ty fa mety tranga sanatrian'izany enga anie tsy avoatsika zay mananjanaka vavy. Zany eo izy de nampianarin'ny ray aman-dreniko anahy hoe tehirizy madio ny tenanao ho an'ilay hovadinao ce qui est bien. Dia nampiasa ny betrony le zaza. Ozy hoe io virginité io tsy azo kasikasihana mihitsy. Fa rehefa niaraka tamin'ny sipany izy na niaraka tamin'ny lehilahy izy de nanao relation anal, pénétration anal. Je suis désolé, je dois être direct fa tsy hitako ny nanodina anazy. Donc pendant des années zany izy raha nanao firaisana tamin'le olo iny dia relation anal misy fa tsy relation sexuelle. Izay relation anal zay no nazahoany an'ilay le sida. De ozy tsika hoe madio izy, virgine izy, oui sur le plan biologique, vierge izy sur le plan biologique, fa elle est déjà souillée dans sa conscience. Tiako atongavana tsy ny virginité no madio anao na mahaloto anao. Tiako atongavana koa de ny hoe tsy hoe koa rehefa tsy virgine intsony ianao dia tsy mendrika ny hahazo vady zay tokony ho tandrifanao mihitsy. Zay zany ilay conclusion tiako atongavana. De ny amaranako amin'ny fanontaniana anankiray io de misy point biblique anankiray zay tiako zaraina aminareo am'le hoe ahoana moa le considération ny atao hoe virginité. De ahoana ny misy tena misoratra masina mahafinaritra zay tiako hisarena saitsika. Ao amin'ny Zefania toko 7:4-10. Zefania toko 7:4-10. Zefania toko 7:4 zany hoe Sophonia amin'ny teny frantsay. Zao no voalaza amin'ny Zefania 3:14. Miobia ry ziona zanakavavy, manaova fifaliana ry Israely, mifalia sy miravoravoa amin'ny fonao rehetra ry Jerosalema zanakavavy. De kaganao inona ny idiran'izany? Ilay ziona zanakavavy de hoe Sion, jeune fille, les jeunes filles io amin'ny teny hébreu de hoe virgine, ry siona virginy. Iza no resahana eto?
ny Israely. Israel dia noraisin'Andriamanitra ho toy ny vehivavy virjiny. Arao tsara, oviana no ny teny an'io Andriamanitra eto amin'ny textany Zefania toko 3. Io Zefania io mpaminany tao aorian'ny fahababoana babiloniana. Zany hoe ny zanak'Israely dia nalefa baby tany Babilôna, ary rehefa baby tany Babilôna izy dia nody indray ho any Jerosalema. Donc Israel zany azo lazaina hoe tsy virjiny intsony satria nahoana? Satria izy nanompo andriamanitra hafa, ary zay natao hoe nijanganjanga tamin'Andriamanitra izy, nanompo andriamanitra hafa ka lasa baby tany Babilôna. Or eo imason'Andriamanitra ny fiverenan'ny Israely ao amin'ny taniny indray, ny fiverenan'ny Israely avy any amin'ny fahababoana mody any Jerosalema dia eo imason'Andriamanitra dia virjiny indray. Hainao tsara, virjiny indray, fa tsy hoe virjiny indray i Israely eo imason'Andriamanitra. Donc ny virginité amin'Andriamanitra dia restauration, famerenana an'le olona amin'ny toerany amin'ny voninahitra nomen'Andriamanitra azy. Donc tsy condition mihitsy ny mahavirjiny ny olona anankiray amin'ny fanambadiana, satria Andriamanitra afaka mirestaurer fiainan'olona anankiray. Fiainan'olona anankiray zay efa rava, potipotika, mety noho ny ditra zany na mety noho ny fiainana zany, peu importe, azon'Andriamanitra atao no mirestaurer azy. Ary zay restauration'le olona izay dia zany natao hoe Sion, la Sion belle fille, na hoe Siona zanakavavy. Eo imason'Andriamanitra izy. Ka raha Andriamanitra mahita ho ziona zanakavavy, zany hoe izaho lay nania, izaho lay niviravirainy ratsy, dia nody ao amin'ny raiko, dia eo imason'Andriamanitra dia virjiny, raha zay no lazantsika azy. Ary moa tsy zay le fanoharana virjiny dimy adala sy dimy andro. Fa eo mason'ny olona dia hoe tsy inona koa zay iny, olotrao, oui, fa eo mason'Andriamanitra dia virjiny izy. Satria nahoana? Naorin'Andriamanitra indray, natsangan'Andriamanitra indray eo amin'ny voninahiny zay misy azy teo aloha. Donc raha hanambady ianao zany dia io vehivavy na io renim-pianakaviana zay vadinao io dia aza jerenao amin'izay masony fiarahamonina zay, fa jereo amin'izay hoe restauration. Ianao zany raha manambady azy, mirestaurer azy, tu rends sa virginité une deuxième fois, et c'est un honneur pour toi, cher ami. C'est un honneur pour toi, cher ami. Todika amin'ny lehilahy rehetrarehetra eto. Tena voninahitra ho anao ny mirestaurer ny voninahitry ny olona io. Ka tu rends sa virginité une deuxième fois. Satria zany no nataon'Andriamanitra. Zany no nataon'Andriamanitra, mamerina an'ilay zanak'Adala amin'ny voninahiny. Ka raha ianao, za tsy miteny hoe mission tokony ataonao zany, za tsy miteny hoe tsy maintsy zay no ataonao, fa raha aza misalasala, les fusions, les fitiavanao azy no jereo, fa raha izay koa dia vao mainka, c'est louable de votre part parce que vous rétablissez, vous restaurez l'honneur de cette femme, vous restaurez l'honneur de cette fille qui a été pointée du doigt par la société, qui a été pointée du doigt par l'Église même, qui a été pointée du doigt par tout le monde. Mais grâce à vous, grâce à toi, tu as restauré cette femme, tu as restauré cette fille. Et ça, pour moi, c'est un honneur. Tu es un homme d'honneur. Peu importe, zay mety ho vavan'ny fianakaviana, peu importe zay mety ho vavan'ny fiangonana, peu importe zay mety ho vavan'ny olona. Honneur. Fanontaniana manaraka, farany. Maninona no tsy akasitrahan'Andriamanitra, tsy akasitrahan'ny olona matetika azafady. Maninona no tsy akasitrahan'ny olona matetika ny hoe andriny vehivavy ny lehilahy. Fa le vehivavy zany no zokiny. Pourquoi zokiny, nahoana tsy ekeny fiarahamonina hoe mety ho zokiny le vehivavy? Fa tsy maintsy ny lehilahy foana ny zokiny. Manandanja be ve ny elanela taona ny différence d'âge
eo ampivady am'izay fotoana zay, les différences d'âge. Question farany io zany. De zao hoe aza adino raha olona sur le plan humain, nous avons 3 différents âges. Misy karazany telo ny taonan'ny olona. Misy ny atao hoe âge biologique. Io âge biologique io dia état de santé. Tsy voatery hoe taonan'le chiffre hoe za zao fa ny âge de santé anao zany, état de santé anao. De misy ndray atao hoe âge chronologique. Io le âge chronologique io le taonanao réel zany. Fa tsy leko kely. Sur le plan psychologique, ty zany nalaiko tamy zareo psychologue. Sur le plan psychologique, araky ny tenin'ny mpandinika ny olombelona de zao, isika lehilahy rehefa tonga eo amin'ny 40 ans, de le compteur s'arrête. Zany hoe psychologiquement resako eto. Zany hoe le lehilahy zany na de lasa 50 taona izy, 40 taona izy, de ao andohany il reste 40 ans, fa dans son corps il a 60 ans ohatra. Fa pour lui il reste toujours 40 ans. Psychologique hono io zay psychologue. Ary ohatr'izay koa ny vehivavy rehefa tonga amin'ny 37 ans, de le compteur s'arrête à 37 ans. Dia na 50 ans ny vehivavy, na 60 ans, dia elle se considère toujours à l'âge de 37 ans. Psychologie izy ao andohany eo. I le matao hoe tsy manaiky antitra, zay moa le fitentsika. Fa psychologique izy. Étude sérieux no nanao an'io fa tsy zany milaza an'izay. Io le hoe âge chronologique. Ary lay karazana âge fahatelo de l'âge affective. Io âge affective leo zay mpandinika de zao ny envie anao, ny désir anao, ny mode de vie anao no mandrafitra ny âge affective anao. Donc raha manontany amiko anao hoe différence d'âge affective ve no antaninao? Sa différence d'âge chronologique ve? Sa différence d'âge biologique? Ary na biologique na chronologique dia relative foana en fonction an'ilay psychologique an'ilay olona. Misy olona 20 ans izy sur le plan biologique, fa cette personne a un âge affectif de 60 ans. Ny fomba fisainany, ny raisonnementny, ny envieny, misy olona ne mbola tanora kely nefa tsy manana ninina tsony izy. Donc, âge affectif an'io io 60aine. Nefa izy il n'a que 20 ans. Et misy koa l'inverse. Donc, c'est quelque chose de, on a resaka zany, tsy mitombona le hoe différence d'âge satria misy 3 dimensions no mampiasa anazy. Nisy étude natao ny université anankiray any États-Unis, ny amin'io différence d'âge io idéal anantanina zany mpikaritra hoe inona ny différence d'âge idéaly amina olona anankiroa. De rehefa natao ny analyse tamina 3000 couples no nanaovana an'ilay recherche, lay sondage d'opinion, dia rehefa natao ny moyenne, dia araky ny étude natao ny université io, de hoe 11 ans de différence, izy ny olona manana 11 ans de différence d'âge ny couple anankiray no mahatsiaro épanoui gaga be. Peu importe na zandriny na zokiny, fa le différence d'âge 11 ans. De hoe nagaga io, de jereko le fanadihadiana fa ahoana mahatonga zany, de hoe rehefa natao ny fanadihadiana am'ireo 3000 couple reo, de reo couple manana différence d'âge na 11 ans, rehefa natao ny statistique, manana plus de satisfaction eo amin'ny vie de couple zareo. No se projeter kokoa any amin'ny vie d'avenir ozy izy. Ary misy plus de respect raha ny fanadihadiana natao zany. Ary ao anatin'le izy de zao hoe tsy mitovy ny problématique an'izy roa. Ny ray zany ataontsika hoe zandriny be, ny ray fa zokiny be. Tsy mitovy ny problématique hatreny. Donc zany le olona manana problématique ato afaka manampy an'le olona manana problème ato. Satria tsy mitovy. Ary le manana problématique ato afaka manampy le olona manana problématique ato. Zay zona analyse na chercheur. Za tsy miteny hoe marina io diso fa ny anjarako de ny étaler fotsiny. Fa
Ny amiko manokana dia zao, ny différence d'âge dia mitovy laharana amiko ny resaka taona hoe condition ivadiana ve sa tsy hoe dia mitovy amin'ny resaka question culturelle io. Mitovy amin'ny resaka question raciale. Mitovy amin'ny resaka question niveau social. Ary mitovy amin'ny resaka niveau intellectuel. Zany mila tsy misy manontany hoe ahoana ny différence intellectuelle an'izy roa, ahoana ny différence sociale an'izy roa, ahoana ny différence raciale an'izy io. Donc zany raha ataoko ny conclusion miampy an'ilay différence d'âge dia ny hoe ny différence nord sud amin'ny olona anankiroa vao maiky maha épanouie an'izy roa. Tsy miresaka taona eto fa le écart. Raha misy écart sur le plan intellectuel anareo roa, misy écart sur le plan social anareo roa, misy écart be sur le plan racial anareo roa, misy écart ngeza be sur le plan culturel anareo roa, ça ne fait que vous enrichir fa tsy miappauvrir anareo mihitsy zany. Contraire. Zay le différence zay. Important be zay zavatra zay. Ka betsaka ny ny fampianarana fanao satria manomana ty zavatra ty moa zany dia tsy maintsy mijery ny avian'ireo olona sasany izay micréer fanazavana zay ohatrany manelingelina be ny saiko le izy hoe littéraliste be ny ankamaroan'ny pastoran'ny namako sasany manazava nyty resaka différence d'âge io hoe ara-tsoratra masina ozy izy dia tokony vehivavy no zandrany ary lehilahy tokony zokiny. Oui, fijery zay. Fa zao nefa ny zavatra mahavariana le texte hoe mifalia vadiny fahatanorana zay masy le verset raisiny zareo. Fa zao ny zavatra adininareo namako, pastora namako zay manazava zany. Ireo vehivavy nanambady taloha anie tsy ny tenir compte ny âge limite ny hoe kely, nanambady mbola kely ny olona taloha be. Zay ny réalité taloha. Donc ny problématique an'zareo taloha tsy problématique atsika am'izao fotoana zao. Ka raha anao zany manao lecture io soratra masina io am'izao 2023 zao, problématique tam'izany fotoana zany io dia ny hoe mifalia amin'ny vadiny fahatanorana satria tam'izany dia nanambady mbola kely olona. Ahoana zany ny ampiaranao an'io verset io am'izao 2023 zao, misy olona manambady efa zokiny dia ny hoe mifalia amin'ny vadiny fahatanorana dia mifalia amin'ilay fifalianao satria le jeunesse eto am'izay hoe âge fictive no mitondra azy am'izay fotoana zay. Ka vadiny fahatanorana foana io, na ataontsika hoe zokinao aza, na ataontsika hoe efa samy antitra arinareo vao nivady, dia mbola mitombina aminao le verset hoe mifalia vadiny fahatanorana sa tsy mitombina intsony iny verset ho an'ny olona nivady efa antitra. Zay lezaka hoe aza manao littéralisme rehefa mamaky soratra masina. Question farany fa tsy farany le teo fa diso filaza aho dia hoe maninona no tsy maintsy hoe samy kristianina foana no tsy maintsy mifanambady andrasantsika teo fa amarana koa azy hoe tsy maintsy samy kristianina ny ray aman-dreniny. Misy aza raha vao tsy kristianina ao aminy ihany, ao amin'ny fiangonana ihany no mifanambady dia voaroaka tsy ho mpivavaka ao amin'ilay fiangonana na voaroaka tsy ho samy fianakaviana. Voalohany dia zao, andao hoe supposena hoe imaginena, supposons que hiaina amina tanàna anankiray ianao, ville anankiray na firenena anankiray tsisy kristianina mihitsy. Imagine atsika, ianao zao miasa, mitady asa ianao dia mahazo asa amina toerana anankiray, tsy misy tamingana kristianina na ray aza eo amin'ilay tanàna na ilay firenena iasanao. Tsy miteny akory hoe mpino, samy hafa masy ny kristianina sy mpino. Kristianina dia le hoe tondra titre religion chrétienne. Fa ny mpino olona convaincu resy lahatra. Donc tsy mbola miresaka hoe mpino ve izy fa hoe kristianina ve izy. Ka hoe tsisy kristianina eo.
amin'ny fo sy saina tsy miangatra. Ianao hoe mieritreritra sa hiteny amiko fa haka décision hoe tsy hanambady mihitsy ianao satria tsy kristianina le olona eo amy tanàna. Za tsy miteny hoe ianao ve sendra ny olona tsara no safidinao fa move ianao tsy hanambady mihitsy satria zany tsisy kristianina mihitsy eo amle toerana. Juste point d'interrogation fotsiny zay anjaran'ny rehetrarehetra mieritreritra fa izao mba hamalina an'izay ihany amin'ny fomba kolaka de te hisarika anao amin'ny tantara anaty soratra masina. Mosesy sy Josefa. Mosesy nanambady any Zipora Koshity ny vehivavy tsy Israely izy. Nahatonga any Miriama sy Arona raitapo aminy nomonomonina sy nanome tsiny azy hoe fa ino ty ataonao ty Mosesy manambady olona gentilisa ianao. Ary zay fimonomonomana zay nahatonga an'Andriamanitra tezitra tamin'ny Arona sy Miriama ary boka atrany atapo-boka hatrany am-paladia Miriama voatery napetraka tany ivelan'ny tobin'ny zanak'Israely. Koshity vadiny Mosesy. Mosesy zay nanomeny lalàna Israely. Voavaly ny fanontaniana hoe tokony hanambady kristianina tsy kristianina ve na olona tsy ray finoana aminao. Josefa namidy ny rahalahy no andevy taiza tany Egypta. Donc nariny rahalahy izy tsy nanana relation ntsony amin'ny fianakaviana. Il a grandi en Égypte dia rehefa lasa prime ministre izy de nomeny Pharaon azy ho vadiny zanany. Et Joseph s'est marié avec une égyptienne. Nefany ny zanaky Josefa tamin'io vehivavy io no nahazo tso-drano tamin'ny Jakoba i Efraima sy Manassé. Obstacle ve zany le tsy maha-kristianina, le tsy mahampino an'le vadiny? Non. Faharoa, iza no miteny aminao fa rehefa itsika samy kristianina ihany mifanambady de andeha io fanambadiana io. Iza no miteny, iza no garantira amiko à 100% fa raha samy kristianina ny mifanambady de ce mariage va fonctionner. Iza ny sahy garantira an'izany? Tsisy. Ny statut religieux anao tsy migarantira anao vina mihitsy ny réussir ny mariagenao na tsy. Zao misy araky ny valazako teo hoe ça existe des couples unis sous le même toit, mpivady ara-dalàna ara-taratasy sy ara-panjakana miainao amina tafitrano anankiray fa izy roa mipetraka any amin'ny planeta anankiroa samy hafa. Averiko misy mpivady mipetraka ao ambany tafitrano anankiray miray latabatra, miray fandriana, miray finoana, mifampizarany manta sy ny masaka fa saingy miaina amin'ny planeta roa samy hafa. Deo zaleo fa inona ny dikany zany tenenao zany rangahy? Tsy mifanome mihitsy zareo raha tokony hoe tsy any amin'ny planeta roa samy hafa zareo. Tsy fusionnel zany. Tôt ou tard mety tsy zao, mety tsy rapitso fa par usure tsy maintsy mi-explose io. Ary raha tsy mi-explose de efa mitsifotra ao anatiny, miala tsiny am'le fomba fiteny. Efa tsisy raha manjary koa ny eo fa fiarahamonina zao filazantsika azy. Y a plus rien, y a rien. Par contre, merci Anthony. Par contre, mba misy texte anankiray ty amaranako azy, efa lava be ny fandarana androany fa ty moa mivalapatra be noho ny fanontanianareo be dia be. Ao amin'ny Korinthianina voalohany, toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahafito sy fahavalo. 1 Corinthiens 13, 7 à 8. Korinthianina voalohany toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahafito sy fahavalo.
zao ny voalaza zao. Korsaina voalohany toko telo ambin'ny folo andiny fafito sy fahavalo. Ny fitiavana ozy izy a mandefitra ny zavatra rehetrarehetra, mino ny zavatra rehetrarehetra, maharitra ny zavatra rehetrarehetra. Ny fitiavana tsy ho levona mandrakizay fa raha ny faminana iny, ity andininy fahavalo ity ny tena tiako tsindrina. Ny fitiavana maninona ozy izy? Maharitra mandrakizay. Fa ny faminanina dia ho levona. Ny teny tsy fantatra dia hitsahatra. Ny fahalalana dia ho foana. Iza zany ny ambony? Ny faminanina, ny teny tsy fantatra, ny fahalalana sa ny fitiavana? Ny fitiavana. Raha vadiko amin'ny teny hafa dia zao, ny fitiavana no ambony lavitra noho ny resaka ara-pivavahana. Zany tsy ny finoana. Ny finoana zany resaka relation personnelle amin'Andriamanitra. Ny fitiavana dia ambony lavitra noho ny ara-pivavahana. Averiko fanontely ho an'izay tsy mahare tsara na tsy manaiky an'izy fa lazaiko, ny fitiavana no ambony lavitra noho ny ara-pivavahana. Satria ny faminanina dia mbola hitsahatra, ny teny tsy fantatra mbola hitsahatra, ny fahalalana mbola hitsahatra, fa ny fitiavana maharitra mandrakizay. C'est clair et net, noir sur blanc. Donc, l'amour survit à tout. Quand on a l'amour, on peut tout. Tsy problème zany âge zany, zany taona zany. Tsy problème zany différence d'âge. Tsy problème zany hoe fivavahana hoe inona fivavahan'ny anankiray. Parce que l'amour est plus puissant que tout. Le vrai. Averiko tsara le vrai. Efa nisy vidéo nataoko asazy anio any mba jereo kely any le hoe mahery noho ny fahafatesana. Évidemment anefany a na zany na tsy zany bonus ny fivavahana. Fa tsy condition de bonheur. Ny fivavahana dia bonus na hoe cerise sur le gâteau zany vazaha. Fa tsy condition de réussite de mariage mihitsy. Enfin, condition de réussite d'un mariage, c'est uniquement et simplement l'amour. Farany, rehefa manao dinika mariage olona atao raharaha dia zao fantany apetrako amin'izy roa. Ahafantarany olona ity. Raha tsy voavalonareo roa ty fanontaniana ity a, dia za tsy hanao ny fitsofan-dranom-panambadianareo. Taitra be foana ny mpivady rehefa ataoko an'izay. Les fiancés plutôt. Alohan'ny anaovantsika dinika mariage, alohan'ny anaovantsika entretien mariage, alohan'ny ianarana soratra masina ny amin'izany, fanontaniana crucial. Raha tsy afaka n'ity fanadinana ity ianareo, dia za mitadiavanareo pastera hafa hanao ny mariage nareo. Zaho aho tsy hitondra anareo any amin'ny abattoir. Satria sanatrian'izany mitondra omby any amin'ny abattoir ho vonoina eny amin'ny altara. Ny altara tompoko dia tsy abattoir. Fa ny altara dia eo no ahafahana miconfirmer an'ilay zavatra ato. Et je veux être sûr, fa za tsy te ho complice ny fahorianareo rahampitso. Hoe ka satria efa nohamasinonao zay pastera dia tsy afa-manoatra. Dia ohatrany hoe za zany nampiditra anareo anaty fonja. Donc valionareo ty fanontaniako ty amatsy an'izy roa kely. Inona ny antony hanambadianao any ramose io? Manontaniako zany le vehivavy mitokana. Dia avy eo anontaniako mitokana koa raha lehilahy. Fa inona hanambadiany lahy an'io vehivavy io? Eo am'izay mamaly eo mitady valitoany. Raha vao tsy voavalonareo ahy ty fanontaniana ity a, dia zaho a tsy hanao mariage anareo. Satria ohatrany hoe mitondra olona any amin'ny abattoir aho. Dia ozy ilay anankiray zay tadidiko tsara. Ka tsy hitako anie pastera ozy izy ny antony, tsy hitako loatra hoe manao ahoana. Fa zao tiako izy dia mitsika sady nomea. Zay ny valitena lasako aminao. Raha nanomboka ny teny teo hoe ka izy kosa tena mivavaka be. Tena zaza ny fiezahana tamin'ny finoana kristianina. Mafana fo be fianakavian'ireo nanorina ny FJKM, fianakavian'io nanorina ny FLM, fianakavian'ny faritra atsimo, ny fianakavian'io nanorina ny tafotrano ny fiangonanay. Izy olona mafana fo be eo amin'ny Dorcas, izy olona tsara tarehy be, intelligente be izy.
izy olona gentil be amin'ny fiarahamonina mpanao asa soa be a, izy il a un grand cœur, elle a un grand cœur, c'est pas une raison pour se marier, je suis désolé. Mais prouve-moi que tu l'aimes. Et là, niza ny tsy valany eo a, za no hanampy anareo hatateraka ny mariazinareo roa. Fa raha tsy zay ho a, de mitondra anareo eny amin'ny abattoir. Misaotra tompoko, nanaraka ny fandarana lava dia lava androany, manome fotoana anareo a amin'ny heriny toy izao indray raha sitrako n'Andriamanitra ka velonaina soamantsara antsika rehetra. Veloma tompoko.